Salam daolio. Rehefa fotoana ny hafanana be toy izao a, dia anisan'ny fitaovana iray tena ilainao ao an-tokantrano ny ventilateur. Afaka ataonareo amin'izay toerana rehetra ao an-trano a, afaka batabatainareo ihany koa satria ventilateur sur pied ity modely iray ity ary tena mafy tsara. Tsy ao an-trano ihany, afaka atao amin'ny birao ihany koa satria mihaja tsara amin'ny paoziny. Misafidy fotsiny izany sisy nareo hoe atao 1 sa 2 sa 3 ny fanganam-pandeha dia mahazo rivodrivotra tsara. Tiam Cosmos, vidin'ny original, sady misy garantie.